tompokolahy sy tompokovavy, manasa anao hanaraka ny fandaharana météo hatramin'ny farany. Mahazo vahana amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny amin'izao fotoana izao ny tsioka malefaka sady maina, tafiditra ao anatin'izany ny ilany atsinanan'ny afovoantany, izany hoe midanika sy migaingaina ny andro ary hiakatra ny maripana. Ny volon'andro fahavaratra hatrany kosa no mandrafitra ny toetry ny andro ny amin'ny ilany andrefana. Hitohy hatrany ireo tranga ireo hatramin'ny asabotsy ho avy izao fa ny alahady vao hiverina ny orana manerana an'i Madagasikara. Dia toy izao sy toy izao ary ny antsipiriany amin'ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso e. Ho amin'ny maraina dia andrahona ny andro ny amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iray manontolo iny, tahaka izay ihany koa any atsimo atsinanana sy Taolagnaro any. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona ny faritra Nosy Be Sambirano sy ny morontsirak'i Sofia fa mety ho araha-kotroka izany indraindray manomboka amin'iny faritra Melaky sy Menabe mahazo ny faritra Androy, Anosy ary ny ilany andrefan'ny afovoantany iray manontolo. Hifandimbiasan'ny rahona sy masoandro kosa ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso maraina dia tsy dia mihetsika firy ny maripana mitombantombana. 17 hatramin'ny 20 degre celsius ny ety amin'ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 24 sy 26 degre ary ho anareo any amin'ny morontsiraka andrefana any dia mihoatra ny 24 degre celsius avokoa ny maripana. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hisy fiakarany ny maripana ety amin'ny faritry ny afovoantany. Ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa manodidina ny 27 hatramin'ny 30 degre celsius be izao. Ny any amin'ny faritry ny morontsiraka kosa dia eo anelanelan'ny 30 hatramin'ny 35 degre celsius. Ny ambony indrindra moa hitantsika any Antsohihy any. Ho amin'ny rahampitso dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Bangkok any. Hibaliaka be ny masoandro any La Réunion. Andrahona kosa ny andro any Milan sy Nairobi. Andro hanorana ny faritr'i Paris, Johannesburg, Comores fa haka endrika tandrifin-drahona izany any Maurice sy Seychelles. Dia izay izay ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Mametraka ny mandra-pitafa vetivety tompokolahy sy tompoko.